Patrick Sud. Lay amin'ny rano maimpondrasambo, ny janonan'ny France. Lay dokotera mitsabo fa maro marary kibo sy mamono tenany gasy. Harary fo. Atsy izy mipetraka. Dile de jinto ndra de tsy maimpondra. Fa zaho avery petraka be de be a. Miembra Madagasikara. Ny makroekonomia ny lasa tsy hitantsony. Fa raha tianao ny verenan'ny fampandrosoana. Ny fidinao ihany tokony atao. Sady ho an'ny fiainana. Fa aiza tsika tsy mihetsika. Miakatra ny vidimbary sy ny sisa sy ny sisa Antananarivo ety any. Ka antaniko tsotra kely. Tianao ve ny verenan'ny président Marc Ravalomanana. Ankasitrahantsika ny tsena azy. Ka raha zao isantsika zao tsy mendrika ny fahatongavan'ny président Marc Ravalomanana. Manoela zao miteny zao a, ilay mpaminany tena marina. Ka raha izao isantsika zao tsy mendrika ny hahatongavan'ny président Marc Ravalomanana. Noho izany, eto daholo ny akaiky anao. Eto daholo ny Antananarivo manontolo. 192 fokontany eto. Tsy verina ve ilay 2002 rehefa mipetraka atsy afaravohitra izy ka hiaro azy atra faranytsika eo. Miaino tsara anareo a. Fa izao amin'ny sabotsy aho teneto. Hoeto aloha ny olona be de be. Hoeto Antananarivo manontolo. Efa niomana itsika hatr'izay. Ary hiomana. Fa izao tsika miomana. Miomana mamomboketo. Miantso ny 5 provinsy sisa. 21 région manaraka ny Antananarivo analamanga. Miakara amin'izay rehefa miteny aho hoe miakara amin'izay fa eto tsika no andray an'ny président Marc Ravalomanana hamahan'ity Kristy. Fa raha izao isantsika zao a, hoento aloha, hoento be de be, fa aza matato anareo fato a, fa io na tianareo na tsy tianareo rehefa tsy zaka ny Antananarivo ny vidim-piainana mirotsaka an-dalambe ihany ireo na azo inao na mahazo inao. Fa ny vary mora efa misy, vary mora ataoko mba mahazo 15 kilo. Kay ray kilo zalahy koa telo kapoaka. De misy milahatra, sitranahay mba mahazo an'ity. Sitranahay mandramaty ao nareo fa zay sorona tao mo rajoela. De io ny itiavana anareo milahatra tahaka an'io. Fa ny mpitondra teto zay tena ny fidim-bahoaka de nikarakara ny malagasy tamin'ny fomba ara-dalàna sy napetraka. Nanafatra 32,000 taona ono zareo tamin'ny vary. Zay ny dedadedain'ilay ministra samy mangalatra avao rozika ndraiky miala de menimenina. Miala iaby fa mangalatra nareo. Nanafatra vary ao 32,000 taona. 500 taona ny azony. De efa midedaka 500 taona tsy ampy na mily ara atao sy tafavoaka akory. Fa lavarazany mba 10,000 tonga Madagasikara. Haia eo na vary baka andafy any na vary ny magro tamin'ny silo tambatondrazaka atao avao na hodikodina amin'ny gony io. Tsy hay. Fa izao kosa ny teny ilay anankiray ary Antsimondrano iny. Zany Ravalomanana zany rehefa tonga eto zay tsy hipetrapotsiny. Vato maro aminay eto reo koa hipetrapotsiny zay rehefa zay teninao. Ary raha maro sony tena zany tena teneniko tao amin'ny tele. Hoe zahay hoe tsy hipetrapotsiny rehefa hipetraka eto Marc Ravalomanana tonga. Zahay ny antsonany Antananarivo. Tsy antokony olom-bitsy no tsy amerina ny didera tsiraka président ny tsy hahatongavan'ny Marc Ravalomanana président eto. Fa isika malagasy rehetra no mitaky an'izy mirahalahy modi amin'izay fa kereto ndaty fa tsy mety miala Kristy. Ny vahaolan'ny krizy indrindra dia fialan'ny rajoely. Ary any kabary teo na mandeha amin'ny gazety eo ara teneny professeur.
Zazanaka wo tena tsy manaikan'ny professeura ifanatrika amin'ny rajoela. Ny anakiray professeura, ny anakiray DJ tsy mendrika zany ifanatrika amin'ny télé. Fa raha rajoela mafy iny, aleotsika amin'ny rahalahy ifanatrika eo. Hoato daholo dosena rehetra, fa ny Manuel de tsotra, CDN 26 janvier. Fandresy lahatra fa raha resinao a ho hitako eo zay aleo Manuel fanatrika amin'ny rajoela amin'ny télé fa tsy professeur Albert Jean président de publika ny fidiny malagasy reny tsy mendrika ifanatrika aminy fa aleo samy tanora de mihita ao zay gisitra aloha fa iaho aloha tsy mety gisitra natoka gasy vaovao ary ny oatiny iny ny any limonina vaovao za tsy ho resy mandrakizay a raha mbola voakely iny any ary za koa tsy ho resy atao farany satria manana an' jesosy kristy lay hamerina marika raha valimananeto misaotra tompo lahy mankasitraka tompo vavy mahavelo bevata